roapolo taona asan-terivozina ho an'i Paul Rafanoarana, sazy folo taona asan-terivozina ho an'i François Philippe, 5 taona sazy miantona ho an'i Sareraka sy Victor Ramahatra. Ireo no ampahany amin'ireo didim-pitsarana ny vokandroany momba ny raharaha Apollo 21. Tany mirefy 700 hektara ao amin'ny distrikany Mandoto any amin'ny faritra Vakinankaratra no tadiavin'ny orinasa Tico alaina ankeriny ka tsy manaiky ireo tantsahana najary izany tany izany. Anomboka afaka 3 volana farafahatarany ny asa fananganana ilay tetikasa fitaterana amin'ny Tarby eto Antananarivo renivohitra. Manoloana ny firongatry ny valanaretina Covid-19 dia tsy ho azo atao amin'ny mpijery intsony manomboka izao ny lalao amin'ny fiadiana ny tompon-dakan'i Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra. Ankafaliana ampitiavana indray tomboky lahy sy tomboky vavy no anolorana ny ara-baomba Piraritsoa Tongasoa atao anatin'izao fampahalalam-baovao ny fahitalavitra vehivavy izao. Ny maresaka politika avy hatrany no hanomboantsika ny fiarahana roapolo taona asa an-terivozina ho an'i Paul Rafanoarana, sazy folo taona an-terivozina kosa ho an'i François Philippe ary 5 taona sazy miantona ho an'i Sareraka sy Victor Ramahatra. Ampahany amin'ny didim-pitsarana ny vokandroany ho an'ireo olona roapolo voasaringotra momba ny raharaha Apollo 21 ireo. Vesatra iraisan'izy ireo ny fikambanan-jiolahy ny kasa ifofo ny ainy ny filohan'ny repoblika sy mpikambana amin'ny gouvernemanta ny fikomiana andrava gouvernemanta amperinasa. Sa Sylvain. 12 andro taty aoriny nanomboan'ny fitsarana ny latsaka ny didy ho andreo voaroiroy amin'ny raharaha Apollo 21. Voapanga Misaena no nomeloy ny fitsarana Adiloka be Vavatsotra tao anatin'izany. Nahazo sazy 20 taona asan-terivozina i Paul Rafanoarana, 18 taona izy ary voatonona ho ado namolavola ny fikasan-dratsy fofony ainy filohan'ny repoblika sy olona 5 hafa ary anongana ny gouvernemanta amperinasa. Sazy 10 taona antranomaizina ho an'i François Philippe, teratany frantsay 12 taona, anarana faharoa amin'ity raharaha ity. Izy izay voatondro ho mpiandraikitra ny resaka paika miaramila indrindra amin'ny fitantanana sy famondrona n'ireo komando miisa 50. Sazy 10 taona tahak'izay ihany koa ho an'i Aina Marie Razafindrakoto, assistante chef de projet eo anivon'ny Banque Centrale Madagascar, ny ray petsapetsa tamin'ireo adony konkonina izay nialoka tao ambadiky ny société Écran Tsara First. Io orinasa io izay heverina natao hitadiavana famatsim-bola ho an'ny Apollo 21. Ho an'ny vadiny Paul Rafanoarana, voangy Arsoa Andrianandrianina, 5 taona asan-terivozina, nahatrarana basy tsy nahazo alalana, nahitany ireo vola 500 tapitrisa ariary. Ny mpanakanto mpanao politika William Yvan Andriazanakolona na Sareraka, 5 taona antranomaizina sazy miantona. Voatonona matetika ho niatrika fionana ary niarotena ho isany nitorika ny fikasana maloto ny Paul Rafanoarana ny tenany. Tahak'izay ihany koa ny an'ny Prime Ministre teo aloha ny Jeneraly misotro ronono Victor Ramahatra, 5 taona antranomaizina sazy miantona. Afaka noho ny fisalasalana kosa i Brigitte, teratany frantsay, sakaizan'i François Philippe. Izy izay isan'ny torika fanaheno resaka komando tamin'ny tafa teo amin'ny François Philippe sy Paul Rafanoarana. Afaka noho ny fisalasalana manarak'izay i Ferdinand Razakarimanana manambonaitra ambony misotro ronono. Nafahana madio avokoa ireo zandary sy miaramila amperinasa voasaringotra tao anatin'ny raharaha izay misy 12. Fiampangany ireo nomeloy ny fitsarana, ny fidirana anatina fikambanan-jiolahy na orina ikendry anao eloka be vava amin'ny olona na ny fananany, nanao fikomiana amono afaty ny filoham-pirenena. Ireo voaheloka izay efa niaiky ny fandikan-dalana nataony tamin'ny raharaha Apollo 21 ity. Raha tsy ahivina, ny talata 20 Jolay no voasoroka ny fikasan-dratsy ireo tsy mataotody. Tatitra ara-pitsarana na renseignement judiciaire no nanaitra ny polisy pirenena. Nafahana nahatratra ny Paul Rafanoarana sy ny vadiny niaraka tamina basy, vola ary taratasy maro manapirofo ny fikasan-dratsin'izy ireo. Nafahana ny sambotra ny François Philippe teny amin'ny seranam-piaramanidina ihany koa.
mbola eo amin'izay politika izay ihany dia fikasana ifofony ain'ny filohan'ny repoblika fidinana an-dalambe tsy nahazo alalana fanakorontanana takizay ireo heverin'ny mpanohitra sy ireo tsy mataotody hakanany fahefana eto Madagasikara nahitsy ny filazan'ny lolon'ny Madagasikara sendra ny mpanao gazetinay fa tsy misy demokratika ny fomba natao mpanohatra eto amintsika sa Sylvain eo amin'ny sary ny setra Andrenabo. Tany Tandalany Madagasikara rehefa tsy misy alalana ireo hetsika kasaina ho atao botolo fandikan-dalàna no dikany ny fanajana ny lalàna misy raha teo no atao hoe demokrasia izay sady midika ny fanajana ny fahalalan'ny hafa arak'izany zatra lalan-dririnina ny mpanohitra eto Madagasikara zatra tsy fanaran-dalàna ny atsotra ny fomba fijeriny tenanay azy eto Madagasikara dia misy ny demokrasia zany demokrasia zany anefa dia misy fetra farany azo atao raha vao manomtohina ny zosy ny tombontsoany hafa sy ny zavatra taony zareo reo no tsy mety amin'izao fitondrana zao fa ny fomba fitondrany azy no tsy manara-dalàna amin'ny fijerinay azy amin'ny ankapobeny koa mampirisika ny vahoaka malagasy raha titsika androso ny tany razantsika taontsika rehetra anaraka tsy vitan'izay mifanipaka amin'ny soataovana malagasy ny fomba ny mpanohitra ny raha nahita tamin'ny loza saika-nitranga teto amin'ny fireneny zany tao anatin'ny fikasana Apollo 21 ny tsy fitovikevitra sy ny etaeta-pahefana no entina mandatsajra amiko zany tokony andry andro 2023 raha sara lavitra aloha nylevely rano telo amby folo ny zavatra seonao eo dinao ndray zany fidinina dinao no mitondra fanjakana fa izany hoe andeha vonoina satria te hiakatra eo zahay tsy zany tompoko ny faloerana dia misy koa ny faloerany sasany hoe andao zaraina ty fanaty sy faloerana zany fa raha manosinao dia manoina hatramin'ny farany dia tonga ny fifidianana alefa soa ny programanao raha tiany gasy le programanao ifidiny anao ny fifidianana no ny fomba tokana ho an'ny fifandimbiasam-pahefanana sao kosa tahotra amin'ny fahitana ny fiazakazaky ny asan'ny fitondrana no mahatonga ireo mpanohitra tsy mahandry fampanao gazety iray miasa ao amin'ny faritra Iorombe no niarany herisetra nataon'ny olom-panjakana ambony ny alarobia lasa teo ampanatanterahana ny asany nanangoam-baovao teny amin'ny karera Ampilimbe ao amin'ny fokontany Ambinda faritra Iorombe ity mpanao gazety ity nandritra ny fotoana izay nidinany lolon'ny Madagasikara iray tany an-toerana nisy anefa ny savorivory teo amin'ny fokon'olona sy ity lolony ity raha ny fanazavana ka nefaratra amin'ny fikasihan-tanana ny mpanao gazety zany rehefa tsy navela naka sary ny zava-miseho ity farany Andoniana Martina. taoriny fanagazany ireo engin tsy ara-dalàna ny kasitrandraka tao amin'ny karerana Ampilambe fokontany Ambinda commune Analavoka anatin'ny faritra Iorombe nisy olona iray tonga tany an-toerana niditra amboletra raha ny fitantaran'ireo olona nanatry maso mbola nosakanan'ireo mponina mikambana ao anatin'ny fikambanana fihavanana ihany koa anefa ity olona ity raha nikasa hiditra anatin'ilay karery io nanehon'izy ireo ny tsy fankasitrahany sy ny fitakiana ilay lelavola 220 tapitrisa ariary vidin'ny vato izay natao lavanty tonga nanango-baovao tany an-toerana kosa no ny toedrara ny mpanao gazety miasa any an-toerana saingy voakasitanana vao nahitana nakasary izy tezitra mafy izy ianao izy makasary ahy tsy fantatrao anga ao izy dia nasainina laina moa ny aparaiko nomeko andreo nomeko ny zandary izay nescorte anazy ny aparaiko niova hevitra ndray izy ianao izy mpanao gazety ianao dia ao ary alao sary anay dia ianao manao ny asanao tsy mety ampiasana tsono a monsieur le sénateur ty aparaiko ty fa simba rehefa niverina taty amiko betsaka ny fifamalianay tao rehefa mamaly amin'ny mpanajana dia mbola nenjehina ny darona mihitsy ka izy no kasitananay voalohany manohitohina ny fahalalany asa fanaovan-gazety ny herisetra natao ny mpanao gazety Francis Razafy Mahatratra nanao antsoavo amin'ny tompona ndraiky isan'ambaratonga ny tenany indrindra ny lehibe n'ity androm-panjakana ambony ity ijery akaiky izao raharaha izao
manaitra ny fitondram-panjakana foibe ny fikambanana ireo ben'ny tanàna amina komuna misa enina ao anatin'ny distrikany Mandoto faritra Vakina Karatra fa misy tany mirefy 1000 hektara mahery tadiavin'ny orinasa Tico Alainankery ny fony mbola teo amin'ny fitondrana Andriamatoa Ravalomanana Marika tamin'ny taona 2013 no nivitany tamina fikambanana tany an-toerana ary ny mirefy 700 hektara no nividiny tamin'izay ka izao tadiavin'ny hitarina izao hoy ireo ben'ny tanàna izay tonga teto Andrenivohitra ametraka fitarainana momba ity tranga ity. Trailandremaro. Commune enina ao amin'ny distrikany Mandoto dia ny commune Maromandray, ny commune Vinany, ny commune Betsoana, ny commune Fidirana ary ny commune Kazomritra sy ny commune Mandoto no voakasika ity alatra tany ataon'ny orinasa Tico ity hoy ny filohan'ny ben'ny tanàna ao amin'izany distrika izany. Tsy anaka hatramin'ny farany izany anefa ireo vahoaka voakasika satria tany mirefy hatramin'ny 400 hektara ity kasain'ny Tico Obodona ity. Miaradia amin'izy ireo ny ben'ny tanàna rehetra amin'ny fanoherana izao tsindry azo lena izao. Raha ny tany nividiny tamin'ny société tosaka io dia kenay ary tsy lavinay. Fa kosany ny fanana roa tapahefana. Ny akoatran'izay zany ny tany akoatran'izay izay azo tao anatin'ny fanana roa tapahefana dia lavinay marindrano. Marihana fa tany 700 hektara mahery no efa vita titre sy borne ny société Tico. Ankehitriny dia tedavy no faritina ny 320 hektara mahery. Manoloana izany dia miantso ny tompona andraiki-panjakana Foibe mba hijery akaiky ity raharaha ity ireto olona mbo fidy reto. Miangavy ny tompona andraikitra isa Tsikojana izay mba hanampy an'ireo vahoaka ireo raha nisan'ny vahoaka hamanalina satria izany tany 20 hektara zany dia fatatsika tsara fa aiza ny veloman'ireo olona ireo satria fitaopam-bolena zao elingelenina mihitsy ilay vahoaka ary raha zay ny azo ilazana azy tsy vitany hoe mibodo amin'ilay tany fa mbola manitsakitsaka amin'izao ny mpitondra ihany. Tonga eto Antananarivo ary nametraka fitarainana eo anivon'ny sampandraramy andraikitra izany ao amin'ny fiadidinan'ny Repoblika ireto ben'ny tanàna ireto. Fanana tanteraka fiaonam-beta ao Andrenivohitra Moramanga omaly ny antoko TGV sy ireo fikambanana manohana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ao anatin'ny faritra Alaotra Mangoro. Nankasitraka ny filoha tamin'ny fanatanterahana ny velirano izy ireo ary mbola vonona ihany koa andeha lavitra kokoa amin'ny fanatanterahana ny fampandrosoana miaraka amin'ny filohan'ny Repoblika izy ireo hoy ny filoha lefitra nasionaly ny antoko tanora gasy vonona Augustin Andriamananoro. Fanadiadiny Rado Ramanajatovo sy Anjara Rajoanarivelo. Teto amin'ny tsangambato ny tolom-panafahana fahatsiarovana ny taona 1770 no nifampitaona ireo mpikambana TGV sy ireo fikambanana mpanohana ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina. Antony fionana ny fanamafisana ny fanohanana ny filohan'ny Repoblika no ny asa fampandrosoana izay vita tato amin'ny faritra Alaotra Mangoro. Mbola hitohy hatrany ihany koa izay asa fampandrosoana izay raha ny nambaran'izy ireo. Ny lanonana zay fanatriantsika eto ihany koa dia farana famitana ny vahoaka malagasy zany mbola fahavonona andreo tompona andraikitra amin'ny fanohanana ny tetikasa maro izay napetraka ny filoham-pirenena ho an'ny fampandrosoana ity faritra ity tsy aditranatsadan'ny reny ny fanaovana ny lalam-pirenena fahetra amin'ny efapolo ny fanaovana ireo fototra fisasa maro izay mipaka ny vahoaka ankehitriny. Reny teny filamatra efa napetraka ny filoham-pirenena reny hoe hovaintsika ny tantara ho amin'ny tsaratsara kokoa ireo dingana lavitrezaka ray tsy vita teo aloha dia ho tohizantsika ary ho ataontsika tsaratsara koa ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara ho fanaterahana ny velirano izay natao tany vahoaka malagasy. Manantanjany raha ny atoko TGV sy ireo fikambanana miaradia azy ireo raha ato anatin'ny faritra Alaotra Mangoro. Profon'izany ny fahazahoan'izy ireo ny maro anisa tato anatin'ny faritra tamin'ireo fifidianana ny fanesy. Mbola eo hatrany ihany koa ireo mpanohana azy ireo eny fotony. Ny tanjakina atoko dia mazava ho azy fa ny député ny Madagasikara izay voafidy anty amin'ny faritra Alaotra Mangoro dia maro anisa. Ny miaradia amin'ny fotondram-panjakana ny ao anivony antoko TGV na ny vondrona ihany koa vovonana Irmar. Manana sénateur ny Madagasikara ihany tsika izay manatrika eto atona ary manana ireo ben'ny tanàna maro midika zany fa manana ny herijika ankehitriny izany antoko zany miaradia amin'ny filoham-pirenena ny fikambanana maro samihafa koa izay manohana zao fitondram-panjakana izao. Akoatr'izay dia nisy ihany koa ny fionana tamin'ireo mpitarika ny antoko teto amin'ny efitrano malalaky ny Bezano izany. Fionana nanomezana toromarika ireo mpitarika eny fotony sy hanamafisana ny firaisan-kina sy ny tanjaky ny antoko ary ireo fikambanana mpanohana ny filohan'ny Repoblika ato anatin'ny faritra Alaotra Mangoro. Raha ato anatin'ny
district Moramanga no resahana dia azo lazaina amin'izao fotoana zao miaraka amin'Andriamatofoloa Andry Rajoelina fa voamay natongavanareo maro be ohatran'izao dia fantatray fa mafy isika ary matanjaka. Watumka afaka telo volana raha ela indrindra ny asa fanamboarana ilay fitanterana Antarby na transport par câble wapetraka eto Antananarivo renivohitra taorian'ny fankatoavantena anivon'ny anteny meram-pirenena sy ny anteny meran-doholona ny fampindramam-bola anatanterahana ny tetikasa ny roso avy hatrany tamin'ny fifanarahana amin'ilay orinasa anatanteraka ny asa androany ny sekretera mpanjakana miadidy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana fanadiadiana entiny Andoniana Martina eo amin'ny sariny Njara. Dingana lehibe no vita androany amin'ny fafana manatanteraka ilay tetikasan'ny filoham-pirenena dia ny fametrahana ilay fitaterana Antarby na transport par câble. Vita ny sonita eo amin'ny fanjakana malagasy sy ilay orinasa izay andraikitra ny fananganana ny fodo-drafitrasa androany. Tombony no lehibe ho an'Antananarivo ny fahazoana ity transport par câble ity hoy ny ben'ny tanàna. Satria tsy maintsy mieritreritra ny Antananarivo rapiditsika. Ary samy mahatsapy zao indrindra amin'izao andro ny fety zao fa tena mampijaly ny fifamevoizana, mampijaly ny fandefasana ny tomobila, ny pollution sy ny sisa ka manantena mihina samy manantena fa afaka heritaona sy tapany lotaona farafatarana dia ho hitantsika amin'ny vantany io projet io. Ny zotra volomboasary no isantarana ny asa izay anomboka afaka telo volana raha nambara ny orinasa misana ny fodo-drafitrasa. Efa milamina raha teo ny fepetra rehetra ahafahana mahazo ilay famatsim-bola ihany koa izay anampy amin'ny fananganana ity fodo-drafitrasa agoavana ity. Misy fepetra koa ny lafiny ara-bola, misy ny apahany izay hoentsika fitondra malagasy aleo arotsatsika aloha izay anjarantsika izay mba ahafahany vondrona frantsay zany mandoa ny avance izay ilainy Thomas Colas dia fanomanana an'izay no ataontsika amin'ity voalohan'ny taona ity fa izy dia efa manomboka ny asa amin'izao fotoana izao tsy maintsy atao ny fimanana mialoha dia eo koa ilay hoe tombana natao tamin'ny fanadihadiana ara-tolianana sy ara-tsosialy iny raha misy ohatra hoe sosikevitra tao anatiny na zavatra tsy maintsy ahitsy tao anatiny ny fakakevitra reny dia hojerevana koa ny fampiarana an'izay. Kasika ny famatsiana herinaratra kosa nanamafy hatrany androany sekretera mpanjakana fa ny jirama no misahany zany efa misy ihany koa anefa etsy ankilany ny milina manampy zany manerana ireo fiantsonana amin'ny transport par câble ity fitaterana ity izay malany hatrany amin'ny 2.3 megawatt rehefa mandeha. Eo amin'ny pejy toe-karena dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanamariana ny taona 10 ho an'ny famokarana tantara mpianakaviana fotoana ahafahana mametraka sy manamafy ny politika ho fampiroboroboana ity seha-mpamokarana misy ny 20 isanjato amin'ny malagasy ity izy ireo izay tandindondoza amin'ny fisina olana maro lafy tahaka ny fiovan'ny toetrandro, ny olana ara-tany, ny fahatarana amin'ny teknika mpamokarana. Sa Sylvain Setra Andrenapo. 570 isanjato ny sakafo antsika dia avy amin'ny mpamokatra tantanam-pianakaviana avokoa. Raha ny antotanisa ihany, mitana anjara toerana goava eo amin'ny toe-karem-pirenena ity seha-piariana ity. Raha ny zava-misy anefa ahina mafy ny ampiaina ny vokatra avy amin'izy ireo noho ireo olana sedrainy. Ny olana amin'ny ankapobeny dia eo aloha ny famatsim-bola amin'ny famokarana izay atao hoe voamaika miamarefa mpamokatra no fiovan'ny toetrandro. Eo ihany koa ny teknika mpambolena izay mbola mila mafisina mafy ary eo ihany koa nefa ny fampiofanana izay mifandraika amin'izay teknika mpambolena izay tokony hojerena akaiky ihany koa dia eo amin'ny fananantany indrindra manamafy zahay amin'izany resaka fananantany izany satria raha ohatra ka naporoborobona ny baroy fotony nanakaiky vahoaka teo aloha dia mampanahy zany amin'izao fotoana izao. Noho ireny antony ireny nanokana taona 10 ho an'ny famokarana tantanam-pianakaviana ny firenena mikambana natomboka androany eto Madagasikara. Tanjona ny ametraka ity seha-piariana ity ho fanohitra amin'ny fampandrosoana izay ho faritana anatin'ny drafim-pirenena ho an'ny famokarana tantanam-pianakaviana. Mampiezantsika tsara anana fototra ara-dalàna sy fomba fiasa ny efa mipetraka moa ny fantatsika struktura ny national sy régional rehetra fa dia ho amafisina zany ary ny plateforme io mahafahantsika mametraka tsara zany dialogue politique mikasika amin'ny familiale. Ny faharoa
tanjon'ny fitondranankehitriny anatin'ny velirano fasivy ny ahatonga ny Madagasikara mizakatena ara-tsakafo tsy misy afa-tsy ny famokarana tantanam-pianakaviana no lalakizorana amin'izany. Lany tena nivo ny anteny meram-pirenena ny alarobilasa teo ny tolo-dalàna mametraka ny laminy eo amin'ny pharmacie sy ny dépositaire de médicaments sy ireo fepetra ahafahan'ireto farany manohy ny asany nankasitraka izany fahalaniny io tolo-dalàna io momba ny fehezan-dalàna momba ny fahasalamana io ireo mpitantana toby fivarotam-panafody miandry ny fandanian'ny anteny meran-dolona indray arak'izany io tolo-dalàna io fanadihadiana eo amin'ny sariny Anjara Ratsanarivelo. Ny fatsapan'ny solombavambahoaka ny fijaliana any amin'ny commune ambanivohitra sy lavitra izay tsy misy pharmacie ka ny dépôt de médicaments na ny toby fivarotam-panafody no manavitra ny mponina no mahatonga azy ireo ny roso tamin'ny fandaniana ny tolo-dalàna laharana fa aotraotra 3 tsipika 1.24 bara PL natolotry ny solombavambahoaka voafehy tao Morafeny be voninahitsy Jean Eugène raha ny tohan-kevitra ny voaka nandritra ny fivoriana nataon'izy ireo ny alarobilasa teo nankasitraka izany groupement professionnel de dépôt de médicaments eto Madagasikara. Tokoa sy tsapa fa tena mijery ny tombontsoa iombonan'ny vahoaka malagasy ireo solombavambahoaka ireo dia ny fahasalamana eny anivon'ny district ny commune sy ny fokotany izay misy azy ireo ary hita tokoa fa sy tsapany fa misehatra mavitrika eo anatrehan'izany ny dépôt de médicaments satria ireo dépôt de médicaments ireo dia fantsona mampisitraka ny fitsaboana eny anivon'ny vahoaka malagasy rehetra. Mariana fa 570 ankehitriny nisan'ny pharmacie manerana ny nosy raha toa ka mandidina ny 710 ny toby fivarotana fanafody raha ny lalàna dia mikisaka 10 kilometatra miala ny toerana misy pharmacie no tokony hisy ny toby fivarotam-panafody. Voninandray ny sosikevitra samihafa ampandroso sehatra azy io ny fifondrona ny toby fivarotam-panafody ary miantso ny isokavan'ny dépôt de médicaments indrindra fa any amin'ireo toerana lavitra mba hitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka. Efa saika manify avokoa amin'izao fotoana izao ny kidoro izay atoriany ireo voafonja eny an-tanimora ankoatra ny fahaterena dia miteraka lamosy aretina amin'ny lamosiny ireo voafonja io olana amin'ny kidoro io malohana izany ary rehefa naheno ny fitarainan'ireo mpitantana ny fonja dia tonga nanolotra kidoro misa 100 teny amin'ny fonjana tanimora androany ny vondrombavaka eny Ambohibao izay tarihany Maman Olga Rajoelina reny ny filohan'ny Repoblika fanadihadiana eo amin'ny sariny Anjara Ratsanarivelo. Toy izao ny kidoro atorian'ireo vehivavy voafonja eto an-tanimora efa tena manify noho ny fahateren'ny toerana dia misy amin'ireo voafonja izay somary vaventy vatana ihany koa no tsy maintsy matory amin'ny tany. Ny sakafatoriana aloha toko dia tena tery tokoa satria efa tena maro mihitsy ny izay voafonja vehivavy ato anatin'ny quartier femme ato dia tena tery dia misy ny matory amin'ny tany aza ny Bafilay fa tena morirana mandrapara ny andro tsy afaka mivadika. Ny ambony kidoro misy 12, misy 10, misy arakaraka le habean'le Bafila, misy 13 dia ny eto amin'ny tany koa misy matory amin'ny tany. Raha eo am-baravarana zany ka ziska any dia feno olona daholo tsy azo. Ohatrany hoe misy lehibe miditra zao amin'ny alina mijery anay dia mandika ohatr' zao zareo vao tonga any satria efa misy olona teo am-baravarana tonga ary. Zay zany tombony mba hiena konkongona satria tsy maintsy misy ireo kidoro avoaka efa letra 9 be reny le miazo natodikongona reny. Manamafy izany ny mpitantana ny fonja eto Tanimora fa manjary miteraka aretina hafa mihitsy ho an'ireo voafonja io faratsian'ny kidoro io. Noho ny fahaterena be loatra ato anatin'ny ity fonja ity zany dia be dia be ny matory ambany nefa ny kidoro tsy ampy. Dia iny amin'izay mampatonga an'ilay izy hoe lasa marary zareo satria be dia be ny mididy, betsaka ny mbola marary, betsaka ny antitra. Dia mamparary ny zareo ilay manify kely zany. Dia izay no nahatonga ny taraina hoe mba mangataka kidoro. Noho ny fahatsapana izany fijalian'ny vehivavy voafonja eto Tanimora izany mihitsy no nahatonga ny vondrombavaka Ambohibao tarihany Maman Olga Rajoelina nanolotra kidoro 100 isa ho fanampiana ho azy ireo. Misy ihany koa ny fanomezana ho an'ireo ankizy amin'izao akatoko ny fetin'ny Noely izao. Sodrano anareo maro ny teny efa teo ny fandimby teo doridory teny fampahirezana teny fitokisana hoe matokisana fa tsy foana akory ny fikelezanareo aina na ety amin'izao toerana izao ao tokoa ny hoe nanao fahadisoana fa matokitsika
fa amela heloka anareo jesosy voendrikendriky zavatra tsy nataonareo nefa nampatonga anareo etety amin'ny toerany ity dia matokisa koa fa amela heloka anareo koa jesosy ka izany indrindra no ampaheresiko anareo azakivonareo fa fikiro jesosy ampanosoy ao anatin'ny fonareo mandrakariva izy tsy vo izao moa fa efa antaonany maro i mama Olgano nanao asa sosialy tetỳ amin'ny fonjabeana Tanimora ny alohavan'ny fitombavaka narahana asa sy fampaherezana ny lanonana fanolorana ireo kitory ireo androany asitrahana sy fisorana no ataonay izay fantatray tokoa fa tsy irery tokoa izay fa manana reny tena ty manana reny tena tsy marofoy satria nisy fotoana zay efa tany Manjakandriana dia hitako mama Olga mamanga ny voafonja tany mamanga voafonja eto Tanimora izany hoe tsy manadiny indrindraindrindra ny voafonja rehetra manerana ny nosy izy dia isorako manokana ianao mama Olga Anisany sehatra voakasika mivantana tamin'ny Covid-19 ny sehatry ny fanabeazana ny taona 2024 amam-bolana maro no ny atony fampianarana no ny firongatry ny valanaretina ialana amin'ny fiatoana sy tsy mba hisian'ny banga tahaka ireny intsony tokony hiverina ny firosoana amin'ny nomerika ny fanabeazana hoy ny fiarahamonimpirenena CONAMEPT omaly nandritra ny zakabe nasionaly ho an'ny fanabeazana andiany fahenina nandritra ity zakabe ity ihany koa no nahafahana nanao tombana ireo fifanarahana no soniavy Madagasikara rehetra eo amin'izay lafiny fampianarana sy fanabeazana izay fity miariko feno Yves Chanel. Tsy maintsy tombarana trany ireo fifanarahana no soniavy Madagasikara ahafahana mahafantatra ireo izay mbola tokony harenina sy ireo asa efa vita. Ny CONAMEP tanany Coalition Nationale Malagasy pour l'Éducation pour tous no manatanteraka izany isan-taona. Ho an'ity andiany fahina ity, faritra folo ny tonga nanatanteraka izany. Jerevana ny hoe aiza ho aiza ny fandroso izay zavatra ny soniavy ny firenena malagasy ho amin'ny fanatrarana sy fanatsarana ny fanabeazana. Anisan'izany ny tanjon'ny fampandrosoana ny maritra lovan'ny faefatra. Aiza ho aiza ny tratra, aiza ho aiza ny mbola mila ezaka be. Jerena ihany koa izy ity hoe ahoana ny fomba hiatrehan'ny fanabeazana zany izany hoe ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana. Fehi-kevitra telo no voaka tamin'izany ho an'ny tombana amin'ny tanjona fampandrosoana lovan'ny faefatra dia ny fanabeazana ho an'ny rehetra. Voalohany, tokony haverina jerena ny fandahara-pianarana, ampiofanina romena fitaovam-pampianarana mendrika ny mpampianatra, ary farany ny tokony andaniana ny mahamaimaim-pona ny sara-pianarana eto Madagasikara. Mahakasika ny fiatrian'ny tontolon'ny fanabeazana any amiana kosa indray, tokony hifahiditra amin'ny sehatra nomerika isika eto Madagasikara, entina nohizana ny fampianarana anatin'ny amehana toy ny hita tamin'ny rehetragnana Covid ireny, hoy ny mpandrindra nasionaly ny CONAMEPT. Dia efa tonga ao anatin'ilay hoe tsy maintsy tokony hiditra ao amin'izany hoe fampiasana ny fampianarana ampitain-davitra na ny numerika tsika zany mba tsy isian'ny fahalavahana be loatra eo amin'ny tsy fatanterahany programma fampianarana. Ao amin'ny lycée miakatra zao reo manana ny fahafahana mampiasa ny internet dia efa afaka manao fijerena zany fa reto any amin'ny primaire mbola tsy afaka dia izay zany no tokony hirosoana. Dia efa misy volavolan-kevitra hoentinay ao anivon'ny ministera ifampizarana amin'izay. Efa misy ny volavolan-kevitra nentina teny anivy ny ministera ny fampianarana anatin'izany. Isany mbola olana goavana setrahan'ireo mpampianatra eny anivon'ny anjerimanontolo toy ny eny amin'ny université n'Antananarivo ohatra ny fifehezana ny fampitana ny fampianarana amin'ireo tanora efa tafiakatra anarivo ny manto sy ny mpianatra ampianarana ao anatin'ny efitrano iray kazara raha tafapita ny fampianarana antony ny rosoan'ny université n'Antananarivo amin'ny fampiofanana ara-pédagogique ireo mpampianatra eny amin'ny université ny voaka-androany ny andiany voalohany tamin'izy ireo. Andiniana Martina Sinjara Randrianso. Ilaina ny fanamafisana ny fahaiza-manao ny ireo mpampianatra mpikaroka eny amin'ny université indrindra ny lafiny ara-pédagogique. Isan'ny olana sedreny ireo mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo mantsy ny fifehezana ny fampianarana ireo tanora izay efa tafakatra anarivo ny anatin'ny efitrano fampianarana. Satria raha hitanareo raha ty amin'ny lycée Koliambony zao dia 30 eo ohatr'izay ny isan'ny mpianatra ary any amin'ny faculté ny taona voalohany amin'ny arivony. Dia teo aloha zany ny mpampianatra zatra an'ilay tonga dia manome cours fahalalana amin'izao fotsiny dia ary avy eo tonga dia manao tombana na manao fanadinana dia ao amin'ilay pédagogie universitaire zany misy tetika sy paika
afana mandray tanana mihitsy ny andreo mpianatra rehetra na dia arivo aza nisandrzareo. nanomboka ny taona sy ambin'ny folo sy roa arivo araka izany nisy ny andiana mpampianatra avy amin'ny université n'Antananarivo sy ny université polytechnique Votovorona nandray anjara tamin'ny fampiofanana ara-pédagogique niarahany asa tamin'ny université francophone any Belgique. Androany no nahazo ny certificat en pédagogique universitaire ireo mpampianatra ireo. Nanomboka tamin'ny taona 7 izay nianatra dia nandritry ny 2 taona le izy. Dia ny zavatra nitohiny moa zany dia efa natao nandritra ny fianarana ny fampiarana an'ilay zavatra nianarana taty tany amin'ny mpianatra fa eo ihany koa ny fiezahana manaparitaka manao partage mizara amin'izay azo amin'ireo mpiara-miasa. Ny fanindran-dalana tamin'izay notokanana androany ihany koa ny ivitoerana manokana fampiofanana ireo mpampianatra eny amin'ny université tetỳ amin'ny ENS Ampefilo ifampizarana traikefa ara-pédagogique sy ny fampiasana ihany koa ireo fitaovana informatika. Nahazo famatsim-bola 4 tapitrisa euro ny tahiry famatsim-bola malagasy ho an'ny fampiofanana ny mpiasa na ny FMFP androany avy amin'ny la France tamin'ny alalana ny Agence Française de Développement na ny AFD fanatsarana ny fahaiza-manaon'ireo mpiasa na amin'ny sehatry ny manara-drafitra izany na eo anivon'ireo sehatra tsy manara-dalàna no tena iompana n'ity famatsim-bola ity tanjona ny ahavitana manofana mpiasa malagasy manodidina ny 3 alina ato ny enitaona raha ny fanazavana toy ny famatsim-bola izay efa noentin'ny la France ho an'ny sehatry ny fampiofanana arak'asa eto Madagasikara ihany koa ity famatsim-bola vaovao ity izay hita fa nahafapo ny fampiasana izany nanomboka ny taona 2024 raha ny fanazavana nentin'ny masivon'ny la France miasa eto Madagasikara Christophe Bouchard androany tontosa androany moa ny fifanaovana ny fifanaraha-piara-miasa vaovao teo amin'ny AFD sy ny FMFP fanampanazavana. Araka voalaza teo 31 000 travailleurs en 3 années 52% de femmes zay zatra zay zany anisan'ny nampihiratra ny FMFP ka teo pahitana an'izay vokatra tsara zay ny AFD ny République française dia natsapa fa tokony tohizana ny ezaka satria mbola lavitrezaka ny atongavana amin'izany hoe manana ny atao hoe mpiara-miasa mahomby sy mahay eo amin'ny sehatry ny asa zany ny zay ilainy ny toe-karena amin'ny ankapobeny zay zany mbola misy fahabangana lehibe eo amin'izay le hoe fahaizana mampahalalana traikefa eo amin'ny sehatry ny asa zay dia zay no natonga nyreto mpiara-miombonantoka amintsika nanapa-kevitra ny anampy 6 millions d'euros indray zany manomboka 2022 hatramin'ny 2027. Nahazo taratasy fanamarinana ny fahavitana fiofanana androany tetsy Ampefilo ireo tompon'andraikitra mpamolavola ny votoaty mpampianarana sy fandaharam-pianarana enina mianadahy eo anivo ministera ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa fiofanana amin'ny tain-davitra niarahana tamina solotena ny firenena afrikana misa 7 izy ity ka fitariana sy fitantanana fampianarana sy fampiofana teknika no natao anisany no nijerena ny ahafahana mitondra ny fanovana eo amin'ny votoaty mpampianarana sy fampiofana mba hifanaraka amin'ny tena filan'ny tsenany asa fanampanazavana entiny mpandrindra kapobe ny fandarana asa. Décrire et expliquer les spécificités, défis et enjeux ni enseignement technique et formation professionnelle, en particulier dans le contexte africain, des approches nationales et régionales permettant de faire face aux principaux défis et enjeux pour l'amélioration du système. Dans la Raganasia, une particularité les analyses politiques et stratégies nationales et régionales natao hoe enseignement technique et formation professionnelle satria tsika dia miaina ao anatin'ny environnement régional zany fa tsy hoe national koa tsy ny international koa rary fa mbola bany régional aloha dia mba manana mobilité ny zavatra resahantsika au niveau an'ny Afrique. Manohy tsy tapaka ny fanaovana fitiliana amin'izao fotoana izao ny teknisian'ny IFVM na ny ivitoeram-pamongorana valala eto Madagasikara mba ho tsara fiomanana amin'ny ady amin'ny valala no anton'izany ka ny faritra Iorombe no anombohana azy fantatra ihany koa fa ampiasana angidimby ny famonoana valala mba hanamora ny asa sy hifehezana aingana ny fianaky ny andiam-balala raha misy fanadiadiana.
Vanim-potoana ina mety ampirongatra ny Anjiambalala izao any faritra Iorombe no ny rotsakorana ny fanesy tamin'ny faraparan'ny volana Novambra sy ny voalohan'ny volana Desambra. Amperinasa araka izany ny ekipa ny IFM na ny ivitoeram-pamongorana Valala eto Madagasikara ao amin'ny commune Rakily no nametrahana ny bazy. Ankoatra ny famonoana Valala Antanety dia misy ihany koa ny fampiasana ny angidimby anamorana ny asa sy ny fifehezana ny Anjiambalala raha misy. Eto fatrany Iorombentsika zao dia hitanareo ngamba eo aoriana koa fa vonona isika miaraka amin'ny angidimby miaraka amin'ny fitaovana rehetrarehetra miaraka amin'ny olombelona rehetrarehetra sy miaraka amin'ny fanafody-mbalatra mba hamongorana ny Valala eto Madagasikara. Amindray mitoraka ty zany tanjona dia hoe tsika no mila tonga alohan'ny Valala fa tsy mila manenjika Valala avy aoriana. Ny condition météorologique zay tato ato zany dia mety amin'ny fitombon'ny Valala ka zay no mahatonga tsika no manao ny installation ny base aérien anankiray sy base terrestre anankiray ato amin'ny faritra Iorombe sady hanao prospection tsika no hanao traitement raha vao mahita concentration na Valala ato amin'ny fatrany Iorombe mahazo tampany amin'ny fatrany Anosy mahazo tampany kely amin'ny fatrany Atsimonatsinana. Nanao antso ary nampitandrina vahoaka ato anatin'ny faritra Iorombe araka izany ny gouvernoura. Ho antsika rehetra tantsaha sy ny vahoaka manodidina dia manao antsoavo amintsika rehetra ihany koa ny tenanay izay tompony andratra voalohany tamin'ity faritra ity fa tsy azo atao ny mihinana an'ireny Valala izay efa maty na fanafody ireny satria misy poizina izy ireny, misy produit misy poizina hoentin'izy ireny ka sanatria ka tsika mihinana azy ireny zany dia sanatria mety hoe misy fiantraikana amin'ny fahasalamana ary mety mahafaty mihitsy ary. Ho fikatsahana ny tombontsoan'ny tantsaha-mpamokatra indrindra ihany koa no antony ezaka lehibe ataon'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana amin'ny alalan'ny IFM amin'ny famonoana ny Valala sy ny fitaliana mialoha. Eo am-pejy fanatanjahantena dia faritra telo no nambatra tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra farany teo fa tafiditra ao anatin'ny fahamailona ara-pahasalamana ao anatin'ny ady amin'ny valanaretina COVID-19 dia ny faritra Analamanga, Matsiatra Ambony ary Vakinankaratra. Manoloana izany dia fandaharam-potoana maro no niova mahakasika ireo hetsika ara-panatanjahantena eto an-toerana ho amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra dia mitohy ny fifananana saingy misy kosa ny fitsipika manokana no raisiny ny mpikarakara. Fanampanazavana. Izay tokoa dia manaraka ny fepetra izay apetraka eto Madagasikara ary vao tsela androany maraina dia nahazo afatra izahay avy any amin'ny ministeran'ny fantanjahantena sy ny tanora sy ny fantanjahantena dia manaraka ny fepetra izay apetraka eto Madagasikara vigilance sanitaire amin'ny faritra telo Analamanga, Matsiatra ary Vakinankaratra ka ny lalao izay ho tanterahana amin'ireo toerana ireo zany dia tsy azo jerena. Zay zany no fifanarahana izay ny fanaovana tamin'ny fanjakana zany hoe afaka amin'ny lalao hoy ny ministera fa tsy afaka jerena. Huis clos zany ny lalao amin'ireo faritra telo izay misy vigilance sanitaire. Fanao izay faraherin'ny ary ezaka hibata amboary amin'izay fifananana andraisana anjara indrindra ny Pro League no izay no nampahafantariny ny mpitantana sy ny mpanazatra ny kluba LGK Plus androany andritra ny fanombohana amin'ny fomba ofisialy ny top ilalaovana ho an'ity kluba ity. Ampiseho ny ekipa lehibe azy ny LGK Plus ary ao anatin'izay dia homendanjy ireo tanikety ho avy ny baolina kitra malagasy. Trera Andremaro. Tao anatin'ny andro roa nanombohan'ny Pro League na ny fiadinan'ny tompon-dakana Madagasikara taranja baolina kitra dia fandresena trano no azon'ny LGK Plus. Mampiseho izany fa miverina amin'ny tanjany ity kluba Analamanga ity ary izany ihany koa no nampahafantariny ireo mpitantan'andro any. Tanjon'ny LGK ny hibatan'ny anaram-boninahitra tompon-dakana Madagasikara amin'ity tampilalaovana ity. Efa ao anatin'ny programa mihitsy no eritreretraka an'ilay amboary. Mbola ezahana zany zao manambatra ny LGK sy ireo mpilalao vaovao izay no nalaina avy any ivelany mbola eo andalam-panamboarana mihitsy zany eo zany akory tsy midika hoe tsy eritreritra akan'ilay amboary fa izay daholo ny tanjona akan'ilay amboary.
ho an'ireo tanketsa kosa indray dia miavaka ny tompilalaovana ho an'ny LGK andray anjara amin'ny kanina atao an'ny Cameroun ny sokajy U13 eo amin'ity ekipa ity tsy maintsy omena ny toerana mendrika azy ireo tanketsa satria izany no ampaharitra ny fitazonana ny maha ekipa goavana ny LGK ho ireo mpitantana. Voakany ivelantsika amin'izao fotoana izao. Izany zavatra izany dia natao tamin'ny resaka firahalahiana sy fijerena tanteraka ny maha olona indrindrindrindra sy ny maha kleba ny kleba zany dia manohana ara-teknika fa ny ray aman-dreny misy anjarany eo izay manana ny maha-izy azy koa ny ray aman-dreny ao anatin'io kleba io. Ho mariky ny fanombohana ny taom-pilalaovana dia nampahafantarina androany ireo mpilalao-ny LGK Plus sy ny marika miantoka ny fampitaovana ity ekipa ity. Tahaka ny amin'ny fiadiana izay ho tompon-daka Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra ihany koa dia naneho ny fahavononany anaraka ireo toromarika ny vohitra tamin'ny filan-kevitry ny minisitra izay nizotra ny alarobia teo ihany koa ny mpikarakara ny hetsika tournoi Doritos la relève mba hisoroana tokoa mantsy ny fianakaviana aretina Covid-19 tena ahitana fiovana koa ny fandaharam-potoana ao anatin'ity fifanana ity fantatra ary fa ahato ary ahemotra amin'ny fotoana mbola tsy voafaritra ny lalao famaranana izay tokony ho tanterahana rapitso sabotsy 12 Desambra 2024 ndao arahantsika ny fanampanazavana mahakasika izany. Je pense que suite aux recommandations izay mpikarakara dia maneho ny fahavononana trany anaraka ny toromarika avy amin'ny fitondram-panjakana manoloana izany indrindra tao aorian'ny hevitra tapaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitra izay nitanterahana ny alarobia lasa teo dia nanapa-kevitra izahay io maraina io fa ato ara-hemotra amin'ny fotoana tsy voafetra ny famaranana amin'ny Doritos la relève. Anton'izany ny amaroan'ireo vahiny izay kasaina nasaina nandritra ny lalao famaranana ho tanterahana rapitso fa eo ihany koa ny fiarovana ny hain'ireo mpandray anjara izay mbola ankizy kely tokoa ny amin'ny fianaky ny valanaretiny. Minisy manantena izahay fa tao anatin'ny 7 volana nahafinaritra izay nizoran'ny fifaninanana dia mbola havita hiaritra ray volana indray ny mpakafy baolina kitra satria dia kasaina ho tanterahana ny farany volana janoary taona 2024 na ny fiandohan'ny volana febroary taona 2024 io lalao famaranana io. Est-ce que ce sera fin janvier ou début février? En tout cas, ce sera dans cette période-là. Dia izay mamarana ny tapany voalohany tamin'ny fampahalalam-baovaontsika ny tapany faharoana raha anao ny vaovao paritra fity miariko feno no hiaraka aminao ao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay ary ety ampamaranana dia ampahafantarina isika fa miato aloha ny fandarana dinika ambany tafitrano ho an'ity volana Desambra ity any amin'ny volana Janoary indray vao itoy izay fandarana dinika ambany tafitrano izay na ny tata mametraka ny veloma mandrapitafa ao anaraka indray tombo kilasy tombo vavy. Ho fanatrarana ny velirano fahasivy ny filoham-pirenena fa avy tantena ara-tsakafo dia notolorana fitaovam-pamokarana ny fikambanan'ny Tatsa avy amin'ny komunina 4 manerana ny distrika 7 eto Vakinankaratra ny alakamisy teo. Izy ireo mantsy no antoka eny fotony iankinan'ny fampandrosoana. Pakatra ny fotony le fampandrosoana resahana Andriamatoa filoham-pirenena Rajoelina. Misitraka avokoa ny distrika 7 eto Vakinankaratra ary ny ankamaroan'ireo fikambanan'ireo dia maro amin'izy ireo no misy vehivavy sy misy tanora. Tsisy akanavaka zany fa mahazo avokoa rehefa volona amokatra sy ampitombo vokatra ary indrindrindrindra anatanteraka ny velirano fahasivy ny filoham-pirenena. Fitaovam-pamokarana avy amin'ny Fonds de Développement Agricole na FDA izay sampandraraha eo ambany fiahin'ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana ny jony sy ny toe-karena manga vatsiny AFD vola ireto natolotra ireto. Misy hatrany ny tantsoroka atao amin'ny ministera. Mandritra ny fampiasany an'ireo fitaovanareo sy ny tetikasa rehetra izay ataony dia misy ny fanjohiana sy ny fanaramaso izay ataon'ny ekipan'ny ministera fa indrindra ny ao amin'ny FDA. Izany hoe tsy mijanona fotsiny tsika eo amin'ny fanolorana fitaovana fa tsy maintsy hotohizantsika any amin'izay fanaramaso sy fanjohiana izay ary mazava ho azy misy foana ny fampiofanana azy ireo mba hampiasa an'izany fitaovana izany. Antenaina arak'izany fa hiakatra trano ny vokatr'ireo tantsaha ny sitraka izao fitaovana izao. Tanjonanay aloha zany dia hoe mba miakatra 20% amin'ny vokatra isa-taona ny vokatra anay amin'ity taona ity. Dia amin'ny taona faharoa izay mieritreritra fa hiakatra 50%, taona fahatelo izay miakatra 80%. Dia matoko izay fa mahavita tena ara-tsakafo ny fikambananay. Fitaovana fiampamokarana maro toy ny ronono, vary, ovy, trondro, hazo fihinam-boa no natolotra ny fikambanana 740 ivondronan'ny Tatsa 470 sy 300.
nirongatra tato atony ny aretin'omby ao amin'ny faritra itasy ka mampitaraina ireo mpiompy izany satria miteraka fatiantoka ho azy ireo koa satria tampoka mifahatongavan'ny aretina dia maro ireo mpiompy no misedra fahasahiranana amin'ny fitsaboana ny omby ireo omby vavy be ronono no tena lasibatra ary mora mifindry io aretin'omby io fikambanana tsy miankina iray mpanao asa soa no mitondra fanampiana ho an'ireo tatsaha-mpiompy mba ho fisorohana ny fiparitahan'ity aretin'omby ity ao amin'ny faritra itasy ka tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo no nanolotra fanafody ho an'ireo mpiompyomby tao Ambatombiravavy ny filohan'ny fikambanana. Tonga eto zany ilay tsy fantatra moa izy io na aretina na hoe bibikely izay mandringana ny omby etsy amin'ity faritra Itasy ity dia tonga eto izay FFAM mitondra fanampiana kely ho an'ireo mpiompy omby zany. Ny toean'ny fanampiana moa zany mazava ho azy tsy hoe hijanatra satria ny androany dia ny fihaonana tamin'ireto tatsaha mpamboly sy mpiompy ireto dia voalohany no nihaonana androany dia santatra ambavarano ihany zany androany fa mbola itoy foana ny fanampianay ao anatin'ny FFAM. Roapolo taona asan-terivozina ho an'i Paul Rafanoarana, sazy folo taona asan-terivozina ho an'i François Philippe, 10 taona sazy miantona ho an'i Sareraka sy Victor Ramahatra, ireo no ampahany amin'ireo didim-pitsarana ny vokandroany momba ny raharaha Apollo 21. Tany mirefy 750 hektara ao amin'ny distrikany Mandoto any amin'ny faritra Vakinankaratra no tadiavin'ny orinasa Tico alaina ankeriny ka tsy manaiky ireo tantsaha nanajary izany tany izany. Anomboka afaka 3 volana farafahatarany ny asa fananganana ilay tetikasa fitaterana amin'ny Tarby eto Antananarivo renivohitra. Manoloana ny firongatry ny valanaretina Covid-19 dia tsy ho azo atao ampijery intsony manomboka izao ny lalao amin'ny fiadian'ny tompon-daka ny Madagasikara amin'ny taranja baolina kitra.